Marina ho an'ny tanindrazana. Valiha! Ô ry Valiha! Ho avy papa! Vetivety fotsiny! Hum! Toa mba tsy mamy izay izany finoako azy izany androany an! Ahoana papa? Mipetraha ianao, misy resaka maika tsy maintsy ataoko aminao. Hay! Alefaso ary ny resakao fa mihaino aho e! Ka tsy maintsy mihaino koa ianao e! Tsy azoko, fa misy inona ry papa? Misy resaka hoa, oadray! Ka alefaso ary e! Ka zao, tsy mila azavaina aminao intsony angamba fa tsy mifaninona isika a! Dia maninona? Tsy mila tapahanao ny teniko e! Ny mihaino sy manatanteraka no anjara asanao. Mazava angamba izay a! Aa, tena tsy mazava mihitsy ka! Oadray! Ka atongilano tsara ary ireo sofinao mikopakopaka be ireo hanazavako azy. Hum. Tena ohatran'ny olona romotra anie rangahy ity marina fa aleo. Eh! Fa inona ity mahavariana anao e? An? Mila tairina ohatran'izany! Hein. Kay. Alefaso re ity resakao fa mandreraka ka. Hein. Mandreraka? Zao ary an. Araka ny voalazako anao teo dia tsy mpifaninona isika. Noho izany dia atsaharo ary foano eo am-bavanao manomboka amin'izao ora iresahako aminao izao izany papapapanao izany. Manana ny zanako izay mbola hotediaviko aho fa tsy ianao izay zaza sary io no mipetsopetsona miantso ahy amin'izany. Fa ny tena zava-dehibe dia mila miala, tsy mipetraka ato amin'ity trano lovako ity intsony ianao rahampitso dia ny rahampitso ihany. Tsy nisy na dia ariarin-dreninao aza niditra tato ka tsy misy antony tokony hialokalofan'izay taranany ato. Mazava? Andray, te ho aiza? Hum, tsy anjarako ny mieritreritra an'izay alehanao a. Fantatrao tsara anie tompoko fa tsy manana na dia tamingan-kavana iray aza izay eto e. Fanampin'izany, na za aza tsy mba nana-namana na hoe nanana sipa akory ka mba hoe misy aleha. Ka zakan'ikala kely izany raha ataoko sipa kely? Lehilahy tsy vanona! Le maha tsy vanona ahy mihitsy no antony androahako anao ka! Ary lasa mandeha ihany fa manirikiry! Sa hiara-tory kely amin'i Papa aloha ho fanaovam-beloma? Marikoriko! Ah, lasa mandeha any! Sao hanaparan-dRatsara ny haratsiany eo vao gaga! Andriamanitra ô! Fa inona re ity zavatra iainako ity e? Neny a! Mijaly aho. Alaivo izao dia izao koa Neny hanahaka anao aho. Aleo mitsaitsaika tsara aloha sao dia mbola tsy matory tsara ny ikala Daly o. Ko raha tsy mitapy ako hiala maina tamin'ny fampiantranoana anareo tato fotsiny. Marina aloha fa hoe nivadiako tato ny reninao fa humm. Raha tsara tsy maintsy mitady ny tombontsoa ho azy manokana fa mbola ho goavana ny tanjona ho tratrarina. Tsy hilaza ny marin'izany velively kosa aloha hoe nisy vola nomen-dreniny ahy notehirizina tato dia mba hoe omena an'ikala valiha hiavotana hono. Humm tsy hisy io. Vola 2 tapitrisa sy tany iray hektara be izao koa ahoana mihitsy moa no hamotsorako an'izany fotsiny amin'izao? Ko raha tsy mitapy ako. Huh, efa tena renoka sy tsy mahatsiaro izay ambonin'ny tany intsony kosa angamba izy ao izay e. Ary aleo alefa eto amin'izay ilay vonoka kely mahatonga torimaso lalina dia miala vetivety aloha ialahy raha tsara fa sao miara-renika amin'ikaly eo ka ao izay vao ho loza. Zay! Ary aleo aho hiakatra any ambony rihana hiantso an-dRatarika haka an'ikala mitonantonana io. Allô? Tongava amin'izay ialahy afaka fahefatr'adiny eo e! Za mody esona be ato ambony rihana ato dia ho ento sy ario any amin'izay faran'izay tsy misy mpahita any a! Eny e! Efa nataoko ao ambanin'ilay tapis alohan'ny varavaranao letsy ny 200 lahy a! Dia misy 1000 hafa izay ao dia aseseo any anaty paosin'ny akanjony any mba hampiasaina amin'izay mety ilany azy any e! Sao sanatria matin'ny hanoanana sy ny harerahana any iny ka hampisy olana eo? Oay letia e! Iny indray ny adinoko a! Tonga dia 5000 omena an-dry zalahy a! 2000 ihany manko farany betsaka no fanome an'ireny fa izany hoe maika isika dia izay omena e! Andeha hitsena olona ho tonga maraina hoe dia vita. Ary tadidin'lah tsara ilay zavatra nafarako iny an! Ssss! Tandremo hoa a! Tandremo sao mikitikitika ny vatany fa mbola tsy ampy taona io a! Haiko tsara mantsy ny toetran-jiolahimbotin'lah. Efa nahitako problème be saika nidirako am-ponja lesy io taranja anankiray io a! Aa! Ka aleo tsy atao tsony mihitsy. Tandremo ialahy sao mandika an'io teniko io a! Hum! Izay mihitsy. Mety izany fa ataovy izay mba fantatr'ialahy fa mety ihany e! Zay! Tapitra! Raiki-tory aho marina a! Ah! Efa firy? Amin'ny 4 maraina. Ary tena mbola maizina. Ririnina koa ve moa hahagaga e? Nanao ahoana ary izay ny dian'ireny? Ssss! Izay any rangahy dia any e! Ny fantatro dia tsy mila olona tsy ahazahoako tombontsoa izany aho. Aleo tonga dia largena any dia izay hafarany any tsy ahoako. Sady angaha misy vavolombelona ny vola sy ny taratasin'ny tany napetraky ny renin'ikala valiha aty e! Za irery ihany no mahalala an'izany dia anà irery izany. Za rahateo tena mbola mila vola betsaka satria mba te ho any amin'izany andafy izany koa e! Tena hoe te handeha hipetraka any mihitsy rehefa retirety fa raha eto vady sa zanaka no antenaina? Tsy maintsy vitako izany rangaha any amin'ny hospice manara-penitra. Izay sahady angamba ilay vendran-dahy iny. Allô? Ay eh! Bravo lisany! Fa sûr ialahy fa tsy nisy nahita ah! Fa nalatsaka elah any anaty hantsana ahoana e? Sao mba maty amin'izany le ty ikala adala iny ah! Tsy mety kosa aloha le mandatsaka aina ah! Tena hazavao amin'ny sms mihitsy hoe ohatran'ny mampitaitaina mantsy ny filazan'lah izany. Ka haingakaingana e! Dia aleo aloha haka solomaso fa angaha moa ho hita amin'izao izany e? Aiza indray moa no nametrahako an'ilay solomasoko iny? Za indray no hahataraiky eto marina a! Hay, ity kosa iny. Zay koa fa tonga ny message, aleo vakiana tsara hoe e! Tena lasa somary lavidavitra any mihitsy izahay. Tsy nisy olana teny an-dalana. Tany amin'ny 2 kilometatra tsy hiditra ny tanàna iray izay no nanariako an'ikala. Hum. Somary nisy hantsana kely tsy dia lalina loatra tazako dia tao izy no navariko. Niroso nankany amin'ilay tanàna tao aloha dia mba nikaly aloha fa tena noana noho ny asa mafy. Mbola nampiana kafe mafana koa, mbola ho elaela kely aho fa hitanao ihany moa fa frezy ny bandy dia dia maninona? Dia mila tohana aloha ny aina. Slety! Halavany ze sms koa re zany e! Ssss! Aleo antsoina fa tsy. Ok ary letsy a! Aleo miresaka tsara rehefa tonga elah dia akombony ny vava a! Zay, tapitra. Milamina izany e! Ary aleo hiverina hatory fa mbola ho elaela vao tena hazava ny andro. Dry. Ary maninona matory an-dalana vao maraina amin'ity andro mamirifiry aty koa izany tovovavy izany ka? Hum? Sa tovovavin'ny alina dia napetrapetraka lerony aty e? Hum! Nefa raha izao fitafiana izao kosa ve dia ho izany? Tena mety ho tovovavy mibiridinry tsy vanona indray angamba ity ka! Dia sanatria mety ho voaolana mihitsy koa ve? Ary sao dia efa maty koa sa mbola velona? Hum. Aleo aloha fohazina dia hita eo rangahy izay marina e. E! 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 E ô! An? Fa. Fa. Fa iza ianao? Ary. Ary ataonao inona eto ah? Etsoko vonjeo ianao ah! Iza hoa ianao? Calme aloha ndry e, calme aloha ndry. Za zao no tena gaga mahita tovovavy kely tsara tarehy sy môtimôty ohatran'izao nefa toa matory an-dalana hein. Azoko antoka kosa aloha fa tsy hoe quatre mille na hoe zazavavin'ny alina ô. Hay tokoa. Izay vao tadidiko. Hum, ary aza mitomany sy mitanondrika ohatran'io moa e. Ao, ao fafao ny ranomaso dia jereo aloha dia tantarao ahy hoe inona no nanjo an-dry. Hum. Tsy nisy nanino izany e ramose a. Safidiko fotsiny tsotra izao ny natory teto fa. Ah, aza mandainga e! Banjino ary aho hamantarako na marina izany na tsia. Tsia, fa inona anefa ny idiranao amin'ny fiainako e, an? Hum, aza misahirana amiko ianao fa aleo amin'izao aho. Haka hafanana kely etsy ambodin'iry trano misy donak'afo iry fotsiny aho dia mieritreritra izay ho ataoko rehefa avy eo. Tsy hita e, efa natao hiteraka hijaly angamba ka lalanao zorina fa indray androany mino aho fa mbola mba mety hahita mangirana ny fiainana ihany. Humm, hitanao izany fa nisy nanjo anao? Humm, ary maninona raha andao any an-tranoko e? Atsy ambadika atsy fa tsy mety izany hevitrao izany ange e! Humm, tsia ramose a! Le fiantran'olona avelao aho amin'izao fa misaotra. Eny arako. Veloma izany ianao rehefa tsy teo ampiana e! Zay va veloma. Tena manana olana rangahy io ankizivavy io a! Tena mino an'izany aho fa aleo hivereno akany mihitsy. Tsy hiteny eo aiza io rehefa hoe poretiko eo. Ohatray. Ary hitsangana ange izy izany e. Hum. Tena manana olana mihitsy ianao io e. Ny BD sy ny dada sy neny dia nitsoaka sa nampijalian'ny olon-tiana? Hein? Sa naninona marina ry ity e? Aza idiranao an fiainako. Hum. Hanampy anao ange aho raha tianao e. Mila mifanampy tsika mpiray tanindrazana rehefa tojo olana. Fa raha sanatria tsika samy tsika aza moa tsy mahay mifanampy, moa tsy mora amin'ireo tsy iray tanindrazana amintsika no mampisara-bazana antsika dia avy eo tsy ho sarotra amin'izy ireo akory nge ny manambany sy manesoeso ary manao tsindrio fa lavo antsika e! She! Avelao aho ramose ho amin'izao araka ny teniko teo ah! Misaotra anao aho fa. Hum, zao ary e! Ahoana? Andraso etsy amin'ilay trano lazain-dry hoe hakana hafanana etsy aho rehefa atoandrotoandro amin'ny 10 eo angamba fa hivoaka kely avy ao am-piasana dia hiresaka kely tsika. Izay izany ko. Hum. Ohatran'ny tsy azoko antoka ange izany valin-tenin-dry izany e. Izay re izany fa ratoandro a. Ok ary e. Lasa fa manantena ny hahita anao eo ratoandro a. Tena tsy mifantoka amin'ny asa mihitsy koa aho zany ka. Lasa saina any amin'ilay kala kely iny. Ary iza tokoa moa izany ilay anarany e? Tsy naha-polisy an'lah indray ny Radonia e. Tsy matotra amin'ny fanadihadiana tsy. Dia raha izao koa moa izany hoe tsy miandry eo akory iny dia ahoana? Dia ahoana moa fa zay izany ko? Hum. Aleo aloha tsirihako any vetivety aloha jerena e. Ohatran'ny tena tsy mampandry ny saiko mihitsy mantsy kala an'iny ko. Ah, ô ry zalahy. Aleo hivoaka kely vetivetika fotsiny ilay izy fa tena adinoko ary amin'ilay mpivarotra ary ny phone-ko. Zay fa lasa aloha. Aleo hikorosina mihitsy ity fa mbola misimisy hohanina ihany mantsy ny halaviran-dalana iny ko. Ohatray marina. Dia andeha hihazakazaka amin'ity akanjo faharoa any amin'ny birao ity ve? Tsy ho lazain'ny olona fefy lasa adala amin'ity fitiavako ny asako ity angambany ko. Sss, tsy maninona izany e. Tena mba ampy kosa rangahy izay fotoana niafenako taty anaty ala taty izay ka. Roa taona ngarangidina tsy mba nahitana afa-tsy hazo, bozaka, biby isan-karazany sy rano. Fa mahafinaritra ihany aloha e. Ny tany voalohany ihany no nanano sarotra fa avy eo aza toa zatra ihany ko. Na ireo biby isan-karazany tao anatin'io ala noteteziko io aza toa tsy naninona ahy koa. Eny e, fa na dia ilay bibilava nandadilady tamin'ny vatako tamin'ilay indray alina indray aza. Tena saika torana matin'ny tahotra mihitsy aho tamin'iny nefa ilay izy aza toa tsy naninona ahy akory. Marina ihany angamba ilay hoe rehefa tsy maninona azy ianao dia tsy ataony n'inon'inona ka. Fa raha araka ny henoko ange dia hoe tsy misy mahafaty hono ny kaikitry ny bibilava eto Madagasikara e. Fa mety hoe marary a. Ary le voa be saika handrapaka iny. Ndray. Raha tara kely fotsiny ny fialako teo amoron'ilay rano dia nampamangy ialahy. Matoa rangahy mbola tsy maty tamin'ireny sedra be dia be ireny dia mbola misy ilana ahy izany eto an-tany ah. Izay koa angamba ny anton'ny anarako hoe Mahasetra. Tiako aloha ilay anarana nomen'i Neny ahy e. Neny irery tokoa moa izany fa ilay atao hoe dada nampisy ahy moa dia ee sady tsy hita popoka no efa nifofony aiko hatrany am-boalohany. Sery fiainana e. Aleo rangahy andeha hanasa lamba fa dia tena mahasiso sy mahalany mihitsy ireto akanjoko ireto. Tsy mba misy an'izany savony izany koa moa fa dia aiza no tsy asiso sy alana e. Ao mandrosoa ramose a! Inona no atao an-dramose? Jereo, tsara tarehy ny voatabia. Sa atao voatavo? 500 anie dia efa mahazo e! An? Ouais, ramose fa Andriamanitro ô, loza! Andray? Hitako ihany ianao. Hay ve ianao mivarotra eto e? Ie. Mivarotra eto isaky ny maraina ohatr'izao fa. Eh eh, aza taitatra fa za ange tsy haninona anao akory e. Za aza zao faly ery fa hitako ihany le tovovavy nampiasa ny saiko. Ka. Hum, aza taitaitra hoa ianao. Ka aa ka tsy taitaitra fa fidio izay vidinao dia ratoandro miverina eto raha mbola te hahita ahy ianao e. Mbola tena miasa manko io hitanao io ko. Ratoandro ahoana e an? Ka tsy ny vavanao ihany no miteny teo fa isaky ny maraina ohatran'izao ianao no mivarotra eto? Sa mitady hamitaka ohatran'le tamin'ny iray andro iny? Aa ka! Tsy hamitaka anao izany intsony aho fa andrasako eto re ianao a! Tena marina e! Hum, eny indray ary e! Matoky anao ary aho an! Fa anaovy voatabia masaka tsara ary aloha 500 dia ampio voatavo 5000 e! Dia anamalao sy angivy ataovy 300. Sa tsy mahazo izany 300 izany? Ramose koa izany! Ao re fa omeko a! Za indray tsy manda vola izany mihitsy fa ataoko amin'izay sahaza ny volan'ny olona. Aleoko manko mihinana kely toy izay andro fotsy koa. Ary angaha tsy ampiana voatavo moa izy teo e? Tsara hohanina be anie ity voatavoko ity e! Ah, marina akia izany e! Hum. Eny ara fa misaotra dia ratoandro izany e! Mbola maika hiasa koa mantsy aho. Sao dia varian-dresaka eto isika ka tsy ho lany eto ny entandriko. Ary angaha tsy ampiana voatavo ah? Tsara hohanina sady mahasalama be koa anie itony voatavo itony e! Ka, ka. Ao fa ampiako cadeau e! Ah, ataovy 500 ary e! Aray ve ndry ity ka sariaka be ohatran'izao e? Sady mahay mivarotra. Eche, ramose koa. Misaotra ary ramose a. Hum, tsy misy fisaorana akia fa ratoandro izany e. Eny ary e, mazotoa ramose. Eo e. Tsy nampoiziko indray iny. Tsy nisy azoko nandosirana fa raha tsy izany an! Fa izy kosa aza tsy mba tezitra tamiko fa dia sahala amin'ireny tsy nisy niniana ireny. Na izany aza nahatsiaro menatra ihany aho tompoko. Tena afa-baraka. Hum. Ratoandro rangahy hazavaiko aminy daholo ny zava-niseho rehetra tamin'iny fotoana iny ah. Dia ireny notantaraiko anao teo ireny re no tena marina tamin'iny nahitanao ahy iny ramose a. Hay ve ka zavatra mampalahelo be ohatran'izany no nanjo an-dry e? Ie. Fa soa fa nisy an'izay madama tsara fanahy izay nanampy ahy dia izay no nahatonga ho lasa mpivarotra ety. Andraso fa manaraka indray tantaraiko aminao momba an'izay. Eny e, fa na izany tena mety aloha ny nataon-dry e. Za zao efa nieritreritra hoe sao dia hanao tao foana tany ry io. Hanao tao foana hoe naninona ohatra? Ohatra hoe namono tena na nivaro-tena sanatria ny vava e. Andray kosa ramose. Fa ohatrohatr'izany angaha ny fijerinao ahy? Ah ka! Fa matetika henoko amin'ireny tantara mandeha amin'ny onjam-peo ireny rehefa hoe voadona na somary niharan-java-tsarotra ohatran'izany ny tovovavy ka tsy mahita vola dia io asa io no heveriny fa mampidi-bola azy ho haingana. Ehe! Tsy izaho izany ramose a! Fa mampalahelo tokoa anie ilay zava-misy e! Nefa aleo tsy mifanome tsiny fa raha misy ny azo atao dia aleo mifanampy sy mifanohana ihany na dia torohevitra fotsiny ihany aza. Tena izany mihitsy. Dia hono hoa, dia mipetraka ao amin'izany madama nanampy an-dry izany izany ry? Aa ka, mipetra-drery aho fa nanontany ahy tokoa izy raha hoe mazoto ny hipetraka ao aminy aho fa hum, leo mipetraka aman'olona aho, leo hiantran'olona. Avy eo ataon'ny olona tsinontsinona ka aleo mahaleo tena fa tsy miankin-doha amin'ny olona izany e. Hum, tena tsara be izany toe-tsaina izany ka. Tena tsara ho tahafina mihitsy. Tsy mba ilay toe-tsaina hoe tia mangataka sy hitavandra fanomezana izao fotsiny. Hum, fa avadiko amin'izay aloha ny resaka e. Mhm. Fa mety amin-dry ve aloha ity toerana ankalamanjana ipetrahantsika ity e? Mety ka. Mahafinaritra ery arako. Feno voninkazo sy hazo ivaiva midoroboka kely azo ialokalofana tsara. Ny seza natao hipetrahana koa moa voalalotra sy mafy tsara ka sady mampahazo aina no tsy atahorana hipenjera. Fa ianao izao no tokony hametrahako fanontaniana hoe tsy mampaninona anao ve miara-mipetraka amiko eto? Aa ka! Tsy misy olana mihitsy. Ah, dia izao ary e. Dolly moa ny anarako. Polisy aho. Po, polisy? Loza! Eh, polisy? Fa loza ahoana e, an? Dia aza mora taitaitra ho'a ndry fa henoy tsara aloha e. Hay ve ka misy an'izany polisy miafina izany koa e? Ee, fa tsy azon-dry tenitenenina aman'olona izany e. Izay tony manko maro fahavalo ihany indraindray ka aleo akia mitandrina foana ihany e. Hum, sao dia mba mandainga ary ianao ity? Ny fahafantarako ny polisy manko dia tonga dia fantatra amin'ireny akanjo mampiavaka azy ireny sady mitondra basy. Eny e, manao an'izany izahay amin'ny fotoana tokony ilana an'izany ka. Fa tsy mandainga izany aho akia. Tena izy ary afaka atoroko an-dry tsara ange ny toeram-piasako e, raha hoe tsy mino ahy ndry. Sady ahoana koa moa no tsy hahalalan'ry an'izany hoe misy polisy miafina? Enao marina ramose. Iza moa no mba nampianatra na nanoro ahy an'izany? Fa kilasy fahafiry moa izany ry no izao voatery hoe nijanona izao ka? Ohatry, fa ahoana akia toa misento ndry e? Indrisy fa tsy mba nanitsaka an'izany varavaran-tsekoly izany ireto tongotro roa ireto ramose a. A? Mba ataovy matotra kosa akia. Marina izany ko. Olona tsy mba nianatra aho. Izany ve? Tsy navelan-dRatsara nianatra aho raha marimarina kokoa na dia niady mafy mba hianarako azy Neny e. Tsisy vola ho amin'izany hono. Hum. Tena ohatran'ny gadra anie izay sy Neny tao amin'ilay rangahy olon-doza iny e. Na dia hoe nivadiany aza Neny an, tsy mba nanana an'izany fahafahana miaina an-kalalahana izany. Ohatran'ireny hoe olona very zo ireny fa dia hum, mampalahelo e. Fa naleonay sy Neny ihany anefa ny avy tao satria mba tsy tapa-kibo. Nihinana intelo isan'andro sy mba mitafy madio ary miaina tanaty trano tsara dia izay no nataonay ho zava-dehibe. Hay ve mbola misy an'izany koa e? Humm! Tena henjana kay le niainanareo ry oay! Fa iza tokoa moa ny anaran'io fa tena adinoko hatrany am-boalohany mihitsy ny nanontany azy, ohatran'ny hoe tsy polisy izany ako. Hay tokoa moa! Valiry anie anarako a! Ary tsara anarana! Humm! Ary hitako eo no ohatran'ny hoe te hitendry valiha izany foana aho. Humm! Vazivazy izany fa faly mahafantatra ny valiha e! Izany an! Ianao aza efa ela no nahafantatra ahy ko! Humm! Fa ampy angamba aloha izay kiny androany ry valiha. Mbola ho tohizantsika amin'ny manaraka ihany fa manasa an-dry aho izao mba hiara-hisakafo amiko any amin'ilay toeram-pisakafoana ary izay. Aza lavina fa fantatro fa samy noana isika io izao. Avy eo dia handeha hiasa indray fa ndry moa mandeha mody maka sasatra fa reraka ko. Hum, mahamenatra koa ianao izany ramose ka. Inona no mahamenatra amin'izany e? Mila mifampitsinjo antsika mpiray tanindrazana. Hum. Dia rahoviana indray ndry no mety hanam-potoana? Fa ahoana? Ka mbola ho tohizana hoa le resatsika teo? Hay ve e! Mandalondalova eny an-tsena fotsiny dia huit heures e! Ok ary e! Mampiomehy ahy ndry ity e! Hum. Dia andao handeha amin'izay fa noana e! Ndao ary e! Mandroso e! Akoromazava, faux saosy, le froid, de vety saosy. La regrenia le. Eh, efa reo raha ny sakafo dia mazotoa akia. Tena mahamenatra koa le ramose ty ka. Aok'izay aho tsy nanaiky an'ilay hoe andeha hisakafo aty. Na dia hoe hita fa tsiro aza ity trondro be nikaomandy iny ity an, dia tsy hahahinana firy akory aho. Eh oh! Toa variana be ianao izany ry valiha a! Mba mbola mivavaka aho ko. Fa efa vita. Ay, azafady re. Dia mazotoa re. Misaotra ianao koa torak'izany. Hum, dia izao akia. Hum. Tsy haiko izay tena mbola ho programako fa aza gaga indrindra raha hoe sendra tsy hoe ho hitan-dry tampotampoka aho. Amin'izay fotoana izay manko dia mety tsy hifankahita fotoana elaela mihitsy tsika fa misy fanadihadiana tsy maintsy ataoko izay dia tena haharitraritra mihitsy aho no any e. Dia aza matahotra fa vao tonga dia mamantana aty amin-dry avy hatrany. Izany e! Fa angaha handeha lavitra? Any Ambohifiafarana e! An? Any amin'ilay nipetrahanay ve? Ee, raha ny marina akia dia momba an'io Ratsaro Ambohifiafarana io mihitsy no anaovako fanadihadiana. Misy raharaha hafa izay manko iahiahiana an'io rangahy io sady vao mainka koa misy an'ity fampijaliana nataony an-dry ity dia. Mila hoe alalinina tsara ny fanadihadiana fa tsy azo avela hiririany fotsiny amin'izao ny olona tsy mahay miaina tahaka an'ireny. Fa manome toky an-dry aho fa tsy maintsy ho fantatro ny momba an'io rangahy io. Mino aho manko fa ao ramatoa tsy ahoa tsy ahoana dia mivadi-bendrana fotsiny ohatran'izao raha tsara raikely-ndry iny. Tsy azo ekena mihitsy ilay nandroahany sy nanariany an-dry. Hum, dia mahita ny rariny ary ianao e. Raha ny hevitro manokana manko dia tsy te hiasa saina amin'izany intsony aho fa mankarary fo fotsiny. Za rahateo efa vonona hiezaka hampivoatra ny fiainako. Eny e, fa eto foana aho raha misy ilanao ahy e. Hum, dia misaotra akia Vale. Efa lany koa moa ireto ny sakafo dia aleo tsika hisaraka amin'izay e. Eny ary fa dia misaotra an. Tena voky be mihitsy. Eh, ndry koa izany. Ah, zay fa veloma valiha. Mandra-pihaona ramose a. Efa herinandro izay nivezivezeko taty fa hum, mbola tsy nahita mangirana aho. Ka na ray volana aza moa maninona e? Za rahateo efa nahazo alalana soamatsara tamin'ny lehibeko. Ny tatitra fotsiny no atao ara-dalàna. Fa zany aloha ihany fa hum, tsy misy an'izany trano gasy mifefy tamboho avo be mitokatokana araka ny lazain'i Valiza mihitsy aloha ze nalehako rehetra e. Nefa ange dia eto ilay atao hoe Amohifara e. An? Amohifara? Fa angaha tokoa moa Ambohifara ilay izy e? Hum. Aleo mihitsy aloha jerena ilay dossier iny ka. Hum. Io ara hoa. Ambohifefarana no izy fa tsy Ambohifara izany ka. Manahirana koa ilay anaran-tanàna mitovitovy ka. Inona moa izany fa dia hanontany olona hoe aiza ho aiza no misy an'izany? Ah, itsy iny misy olona. Eh, eh, azafady ange eh. Ah, za ve no resahanao? Eh, ianao mihitsy, azafady. Ahoana kay? Aiza ho aiza eto kay no misy an'ilay hoe Ambohifefarana? Ay! Zao an, mandeha mahitsy ianao, tsy mivilivily mihitsy an. Dia ao alohaloha ao misy sampanana anankiroa izay. Fasana ny eo anelanelan'ireo sampanana anankiroa ireo dia ilay sampanana faharoa no mankany. Dia mandeha mahitsy indray ianao an, dia rehefa tonga ao alohaloha ao indray an, dia misy lalana mivily miakavia izay. Dia avy eo dia miakavanana kely, dia ao ilay tanàna. Ay, ay, miaka, miakavanana? Miakavia aloha. Ah, miakavia. Dia izay vao miakavanana. Izay vao miakavanana. Ay, ah, misaotra ary. Fa akaikikaiky ihany miala an'le sampanana ve sa mbola mandeha lavidavitra vao tonga any? Eo amin'ny antsasak'adiny eo angamba raha ohatra hoe mandeha normal. Eny ary e. Ah, misaotra anao ary e. Eny ary e. Ary tena be olona izany tanàna izany e! Tena hoe mila hifanitsa-kitro mihitsy ny olona na dia efa somary harivariva aza ny andro. Le mpivarotra koa moa amin'izany dia humm tena feno azy mihitsy ny sisin-dalana e! Ity ve dia tsy hanahirana raha hoe misy fiara mifanena? Oadray! Ahoana koa ny ataon'ity moto ity? Tena ratsy fandeha izy izany! Marina tsy loza! Tena loza marina! Tena nianjera! Tena voadona ilay olona nividy zavatra teo amin'ny mpivarotra teo amoron-dalana teo! An! Aleo indray aloha hamonjy an'ity olona ity fa tena tra-doza mihitsy ity ko. Azafady raha olona fa sao dia mila famonjena ity olona voadona ity e. Mila hoentina any amin'ny hopitaly e. Azafady e, azafady e. Tena mafy kosa. Zany ve? Aa aleo entina mamonjy hopitaly any aloha fa tsy haiko hoe izay vokatry ny fianjerany teo e. Sady iny misy tôbily fa Sakanana e. Mba eto izy e. Eto izy fa maratra. Ao ramose, ao. Ndao fa tsy maintsy ho entina mamonjy hopitaly ianao sy le madama voadona teo fa. Aa! Tsy voadonako izany izy teo fa taitra fotsiny angamba dia maika nikisaka dia nibolisatra e! Tsy nandona olona izany aho fa aza dia manendrikendrika kosa e! Ary ity lohanao tsy nasiana casque ity tsy maninona? Aa! Tsisy maninona any ka! Fa ity tarehako nidrisina kely ity izao no, ity fotsiny izao no ohatry ny mandeha rà. Ao hoe jereko tsara. Io e! Io! Eny tokoa. Hum! Eny e! Mandeha rà fa tsy grave io radada. Hum! Fa ohatran'ny olona tsy vaovao amiko nge ny endrik'ity rangahy ity izany e! Iza ary dia taiza no nahafantarako azy? Le molony ohatran'ny mivindavinda be, le akikely tanany ohatran'ny mikainkona kely ary le feony ohatran'ny mikitakita foana rehefa miteny. Hum, dia ho sanatria ve? Ah, aleo fa arahako hatrany amin'ny hopitaly ity ary ateriko hatrany an-tranony mihitsy rehefa avy any. Ndry! Enga anie ka mba ho ianao tokoa io ry dadatoa Richard e, ilay anadahin-dreniko. Tsika sy ianao sisa no mpianakavy tavela ka hiezaka aho no ho tia anao na dia hoe mafy aza ny nampitondrainao anay tany ambanivohitra tamin'izany fotoana izany. Eh! Kay ve ka ianao ihany ry dadatoa Richard no atao hoe Ratsara? Tena tsy nampoiziko indray iny. Angaha dia ho ampoizin'lah daholo izay hitranga amin'ny fiainana e! Indrindra indrindra efa am-polo taona maro anie isika le tia no tsy nihaona e! Sady inona koa izao ny olan'lah amin'ity anarako hoe Ratsara an? Nanova anarana aho lty a! Leo be an'le anarako taloha aho! Azo atao tsara anie izany ka inona izao ny olan'lah amin'izany? Aa, le izy ange tsy dia hoe olako fa. Fa maninona an? Fa olan'olon-kafa e! Zay no mahavoa anareo. Inona ny ivakian'lah loha amin'izay olon-kafa any e? Aza mba mitady problema hoa. Tsy mampivoatra le ty zany a. Ary hono hoa, inona zany zao mba asan'lah ty? Toa mba madio fitafy manko fa tsy le mpakalelo kely taloha? Sa mpanao afera? Hum. Ary tena tsy miova toe-tsaina mihitsy ange ianao izany ry dadatoa e. Ny amin'inona? Mbola ny toe-tsain'ilay dadatoa Richard fantatro fahiny, efa am-polo taona maro lasa ihany no mbola hitako fa anananao amin'izao fotoana izao. Dia tsy mba misy fihetsem-po hoe feno fifaliana akory ny endrikao amin'izao fankahitantsika izao fa dia hum. Dia sanatria mbola olon-doza masiaka tsy mba manana fitseran'olona tahaky ny taloha ihany ve? Asa! Vinavinao e! Tena mahatezitra ny ataonao e! Za lty tsy mitsetsetra olona fahatany zany a! Misy tetika efa maty paika daholo matoa mitsetra olona zany! Raha tsara tsy miala maina zany lety a! K'raha tsinona ko! Le madama saika voadonako teo iny aza saika mbola nangalako onitra f'elah nga ahoana? Sitrany ahay! Ô ry dadatoa! Inona? Raha ny hatezerako no ampihariko aminao a! Dia maninona? Dia androany dia androany ihany dia ampidiriko any am-ponja ianao. Efa mirediredy angaha le zalahy ty? An? Fa inona eo anatrehako moa izany ialahy io no mba mianatra manatevateva toy izany? An? Tsotra ny teniko aminao a! Inona? Mialà faingana eto amin'ity tanàna ity ianao dieny mbola tsy mitranga ny olana. Inona? Tena fitiavako anao no manadahy ny reniko anao no itenenako an'izany e! Mialà lavitra eto ianao fa. Aa, tsy mila baikoin'lah amin'izany koa aho e! Efa hiala eto mihitsy aho! Tanàna sady be problème no be tabataba no tsy mivoatra mihitsy tiako hanao inona eto intsony aho! Sady be fialonana daholo koa ny olona eto e! Mahita hoe manana an'ity tany be velarana ity sy ity trano lovako ity dia velom-pialonana daholo. Ratsy saina mianakavy! Hiala ary hiala lavitra mihitsy! Zara, hum, dia aiza ny taratasin'ity tanàna irery anao ity ary e? Aiza? Oltia, oltia, fa ataon'lah inona daholo koa izany e? Ka tanin'olona mibodoana ao fotsiny izao ity fa tsy lovanao izany e! Hum? Tsika raha tsy avy aty akory ko hoe lovako aho lovako. Asehoy ahy ny taratasin'ity tany ity dia ho hitantsika ao ny marina. Hum, mbola ho tediaviko. Tsy tadidiko ny nametrahako azy. Hum, eny ary e. Ka raha hiverina eto aho izany rahampitso an, dia afaka aseho anao ireo taratasy ireo an. V'elah ve tsy mahay teny gasy e? Efa hoe mbola ho tediaviko ka tsy haiko na ho hitako vetivety na hoe afaka iray volana na vao possible ho hita. Ka mila ho hitako rahampitso izay e. Hazavaiko tsara. Mila mahita ny taratasy rehetra momba an'ity toerana lazainao fa anao ity aho rahampitso. Eh! Ary lasa mandeha any ilay zanak'anabavy mahadikidiky ity ka! Andray! Lasa koa. Rahampitso mihaona, rahampitso an! Lasa e! Hum! Rahampitso iny. Zany angaha mibetsaka any? Tsa! Anio alina ihany aho leity dia efa hiala a! Andeha hanohy ny asako taloha aho ary tsy ho hitan'lah eto izany intsony. Any an-drakotra raha hitady ahy. Tena tsy ho hitan'lah velively mihitsy any e! Any midezaka aho. Hum! Ty toerana ity indray ss efa mankaleo. Tsy misy ilako azy intsony fa aleo alain'izay olona milaza azy ho tompony izany. Tsy olana mihitsy. Any an-drakotra angaha no tsy efa misy toerana voaomana ho ahy? Ss! Miseho milay nefa na BEPC aza angamba tsy ananana akory. Tena malaza be mihitsy fa hoe izy hitantana hono ity ala itoerako ity. Lasa faritra arovana hono nefa aty akodahoda tany be aty. Eny e! Mety aloha izany fanapahan-kevitry ny fitondram-panjakana izany e! Tsy misy miafina amiko tokoa ny fandripahan'ny olona sasany an'ity ala ity a! Ny mponina manodidina ve moa dia omena tsiny loatra fa ireo avy any amin'ny faritra hafa tena tsy mitsahatra mitatitra amin'ny camion tena mandripaka mihitsy e! Asa raha mba mahazo alalana hanao fitrandrahana izao ireny na tsia. Fa aleo rangahy izy mpitantana mihitsy ny ala. Hum! Fa ny tsy fantatry ny mponina aty tokoa manko izao dia hoe arako tsara daholo ange ny vaovao rehetra miseho any ivelany any. Olona adala ny fahafantaran'ny mponina ahy. Adala. Izay aloha no tsy maintsy fikako e. Amin'izay aho manko tsy misy mikitikitika. Fa dia tena tsy misy mahalala tokoa aloha izany hatreto e. Tena voafitaka daholo ny olona. Ny sasany izany moa dia vao mahita ahy dia mihataka lavitra ery sady matahotra vao matazana. Tena tsy diso safidy aho rangahy nisafidy an'izao a. Aleoko miaina amin'izao toy izay higadra tsy fidiny amin'ny zavatra tsy nataoko akory. Nanolana ny fameno hono. Efa voaporofo izao ve rangahy fa tsy nisy nanombinana ilay zazavavy dia mbola nihizikizian'ilay dadany ihany fa naolako hono izy. Izay sy fameno amin'io na orika indray mandeha aza mbola tsy nifanolorana akory. Mafy ihany aloha ny nanjo fa dia tsy hita e! Njy! Raha anjaranay rangahy ny hiaraka sy hifankatia ka ho lasa mpivady tsy maintsy mbola hifankahita eny foana izay ah! Njy! Fa inona indray izao izany? Alao hoe henoina? Averina indray a! Ilazana isika mponina rehetra ety an-danitra sy ny manodidina rehetra mba samy ho tonga eo amin'ny terrain-baolina rahampitso misandratr'andro e! Ho fandraisana makotokotoka ny ala vaovao ka manentana antsika rehetra mba samy ho tonga daholo. Zay a! Salut tompoko ô! Hay rahampitso izany ny fandraisana ny lehiben'ny ala vaovao? Za koa tena tsy tafandalo tany an-tanàna tany mihitsy ko, variana tato anaty ala tato fotsiny. Ho fety sy lanonam-be indray izany aho raha izao no misy ko. Ho avy eny koa aho. Kay ve ingahy Ratsara no tadiavinao taty e? Dia mihidy be hatramin'izao efa hariva be izao izany ilay tranony? Eh! Sady mihidy be ilay vavahady no tsy misy olona mivezivezy mihitsy ange ao e! Ka raha izany, maninona nefa raha hiverenana indray rahampitso e? Rahampitso vao maraina be izy tonga dia tratrarinao. Hum! Ka tsy ho possible ho tonga vao maraina be aty izany ako. Lavitra ange ilay maka aty aminareo e! Nefa tena maika ny hitadiavako azy. Raha ny tena marina manko dia efa ny ampitson'ilay tamin'izaho taty iny ihany no efa tokony hiverina taty fa he! Nahasorena ahy loatra ny zavatra nataon'ilay rangahy iny ka sao dia hampanaotao foana ahy ka naleoko mihitsy aloha naka saina tsara vao hoe niverina naka aty izao indray. Ooh! Nampalahelo koa izany ianao ko. Ka ahoana izany ny fanapahan-kevitrao? Dia inona moa izany fa mody indray aloha ko. Nefa tena mandreraka le maka aty a! Toa tsy dia lavitra nefa toa lavitra ihany araka le reniko teo. Ary maninona nefa raha matory aty e? Hatory dia hatory aiza a? Angaha misy an'ireny hotely fandraisam-bahiny ireny aty? Ah, fa sady hisotro rano ihany hono fa azafady a! Ie, tsy misy aloha aty fa ao aminay re a! Ohatry, fa toa kofona. Ka ianao toa mahakofona ko. Hatory ao aminareo ahoana koa e, ha? Ao aminay hoa, misy efitrano afaka atorianao ao dia ao ianao irery no matoriko. Hay ve? Heveriko fa hoe. Hatory eo akaikiko ve? Ee, izany mihitsy izao no tao an-tsaiko. Ary ianao ratsy saina a! Ka Iza no mahalala sao dia mba mety ko? Aa, tsy mety ka. Efa manana olon-tiana ka sao dia hanahirana. Zany? Hum! Tena tsy mety tokoa kay io. Ah, fa raha tsy mampaninona anao sy ny ao aminareo aloha dia aleo ary hatory any e. Dia ho tratra maraina ao aminao le raha tsara iny fa tena. Tsy maintsy mila mahita azy faran'izay haingana mihitsy aho. Efa ho tapitra ihany koa mantsy ny fe-potoana nomen'ny lehibe anay hanaovako ny fanadihadiana dia sao hanimba ahy eo amin'ny asako izany ka. Ka andao ary izany ko, andao any an-trano ary e! Dia andray tohizana ny resaka. Eny ary e! Andao mihitsy fa sady efa tena reraka koa aho izany ka. Aleo angamba ny ho tantaraiko aminao rehefa any an-trano any ny antony tena itadiavako an'i Ratsara dia amin'izay ho fantatrao ity mampivezivezy ahy aty aminareo aty ity. Hay, tsy maninona ka, mety izany. Tena ohatran'ny mahatsiaro an'i Mahasetra izany foana isaky ny mahita an'i Dolly ity ka. Mahasetra. Dia lasa aiza marina tokoa ary ianao e? Eh, dia lasa nitsoaka tsy fidiny ilay zanak'olona tao aorian'ireny fanendrikendrehana azy ireny. Noendrikendrehan'ilay vadikely faharoan'i mama hoe nanolana ahy hono. Dia vatrany mihitsy moa no nandrahona azy saika hoe hitory amin'i Mahasetra. Dia teti-dratsy fotsiny izao satria dia nikendrikendrena ho vadin'ilay zanany lahy dia ny tsy manan-tsiny no namoronana dossier. Eny e, fa ny marina tsy mba maty an-kery Mahasetra. Vao mba saika haniry no nisiparan'ny olona ny fitiavantsika. Enga anie mba ho sedra hampiroborobo azy izao sedra iainantsika izao. Tiako ianao ary mbola miandry anao aho fa mandrivo ny vato any amin'izay misy anao any. Ary aleo matory amin'izay ka. Za irery angamba izao no mbola tsy matory aminay rehetra ato an-trano ato. Ohatry, fa iza ary izao? Fa iza izao? Za ihany e, i Dolly. Fa misy inona kay? Aa, tsy misy n'inon'inona fa mba avoay aloha e. Aa, tsy afaka hamoha anao aho ka. Fa inona aloha no andehananao aty amin'ny efitranoko aty amin'izao andro alina be izao e? Ka marary ny kiboko dia hivoaka kely aho fa mba omeo taratasy azafady indrindra e. Tena manosika be mihitsy, manotika be ny kiboko. Shh! Andraso vetivety ary e! Ity ary e! Dia aza adino ny manasa tanana na dia hoe amin'ity andro efa alina aza a! Efa misy rano savony mipetraka ao an-dalantsara ao. Dia Dolly a, idio tsara ihany koa ny trano rehefa avy eo. Ok ary e, izay vao tena bonne indry. Eny ary e, manaova mora a! Dia tena nafekty an'ilay rony aty amin'ny tezaka be mihitsy tokoa aho manko izany a! Ssss! Tsy blème rangahy izany e! Zara aza aloha tsy nigadra tamin'ireny afera be nahatratrarana ahy ireny ko! Fa efa saika ratsy iny raha tsy nafonjafonja ny sesi-bola nomena an'ilay mpitsara namoaka an'iny didy iny a! Hum! Aty indray rangahy manonitra ny fatiantoka a! Fa zany aloha eo ihany a! Fa mba tena mahafinaritra ahy aloha ity trano natao hipetrahako ity e! He! Mahafinaritra kely ery! Hum! Ka tsy maintsy hoe hitady vady atao namana ato indray zany ko! Lany ny trano ato raha za rery no hipetraka ato fa humm! Vady ray, mpanampy ray, irakiraka ray, reo zany no tsy maintsy ilaina. Bon, ary aleo aloha hakakaina sady hieritreritra izay bizina mety ho azo atao aty fa raha ze karama isam-bolana manko humm! Tsisy dikany e! Vola kely zara raha misy, tsy mahavita taona nefa mbola aiza ity fikasana? Ssss! Iza sahady ary izany tsy mahalala fomba manelingelina amin'ny ora fakana aina izany? Iza izao e! Mba Ô tompoko ô! Andriamanitra ô! Fa, fa iza koa tony olona adala mitonatonana aty tony? An? Fa izy ialahy dia hanao inona aty? Manahoana tompoko? Andriamatoa lehiben'ny ala manahoana? Masiso velona! Ô ry zalahy! Alaivo any io fa tena tsy zakako ny fofony ka! Tena loza izany marina. Olon'inona re ito e? Tena mila asiana fefy ity trano ity fa tsy lasa ka. Manimba tontolo iainana tsy. Ary ataon'ilay iny kifafa iny? Han? Avelao haingana iny fa ho vonoiko ange lahy e! Tsy manimba tontolo iainana ka. Jereo ange e, jereo. Ohatry e, toa mamafa tokotany. Dia mailamailaka ery mamafa an'ilay izy. Ary avelao amin'izay fa lasa ialahy mandeha any a! Aa ka, mbola raofina ny fako ka. Avelao amin'izay letsy a! Avelao aho dia lasa ialahy. Omeo karama kely aho. Fa za nga no naniraka an'lah ka karama inona? Ialahy no te hanao an'io eo? Sahala amin'ny olona adala ity. Hay tokoa moa adala. Veloma ary ô! Lasa ialahy e! Tena tsy milamina ilay rangahy io ka. Tonga dia hitako avy hatrany fa tsy mahay miara-monina sady ohatran'ny mpanambany olona izany. Andraso rangahy fa arahako maso manomboka eto a. Aleo aho tsy hiala lavitra eto fa hitapify eto ambadik'ity hazo ity mba hahitako ny fihetsiny. Hum, io fa mandray telefaonina dia miantso. Alao hihenoana. Allô? O rangahy ty a! Fa toa misy adala mirenireny ange ka tonga hatraty am-baravarako e! He! Sao dia tokony ho samborina dia hidiana any anaty bara vy ihany fa fahavalom-bahoaka anie ireny e! Mpanakorotana fiarahamonina! Maninona? Adala hendry? Fa nareo ve mivadika atidoha e! Adala ve ho hendry e! Ka azafady ary rangaha raha nahatafateny mafy sy masiaka fa ohatran'ny tsy matimaty kololo loatra anie le fihetsiny teto amiko teto e! Saika nanapaka ny lalan-drahako mihitsy. Marina e! Eny ary fa dia matoky anareo aho zany fa dia adala hendry tokoa iny ah! Mankasitraka ary tompoko ô! Fa, fa, Adala, ie, hendry, hendry, ie. Loza ity fa efa hita akaiky sahady le adala lahy ty. Ramose, Ary henony daholo kay le resaka nataoko teo a. Ramose, Eto ary atoa fa sao dia handrongatra eto ty. Aiza Ramose? Tsy haharesy an'ity aho raha ho vonoina eto. Ah! Ramose, andraso a, andraso Ramose a. Zay, vao hitako ny varavarana ary toa tsy nanenjika ahy akory anie izy izany e! An, aleo hoe ho tsikiloviko eto a! Tena sempotra aho marina a! Oadray! Fa toa tsy nihetsika teo amin'ny toerana nisy azy akory izy fa za fotsiny no namono tena nitsoaka teo. Aa, aleo ihany ny nitsoaka fa iza no nahalala izay ao an-tsain'iny olona iny? Ah! Aleo aloha haka aina sy hisotro rano fa tena saika tapitra ny aiko marina raha nisy kely ah! Adala hendry! Adala hoa hendry e! Ary iny fa nanantona aty? Adala hendry. Andriamanitra ô! Io, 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 io fa nandrokana. Vonjeo e! Vonjeo! Humm, dia tena lany aika akia ry Fameno fa tena tsy hita popoka mihitsy nge le raha tsara e! Dia ho very momoka fotsiny ve ny fotoana lany sy ny harerahako nandeha nakaty? Ka na ny iray tanàna aza anie dia gaga daholo koa e! Tsy hita hoe nianatsimo sa nianavaratra sa lasa any atsinanana sa todi-doha niakandrefana. Ahoana hoy Valiana eny hoe tsy hita raha tsara? Ka za nga mbola sahy nihaona taminy e! Ohatran'ny tena menatra azy aho hilaza aminy hoe dadatoako ihany nge ty olona nampijaly azy e! Hi! Navelako tany aloha. Ka tsy lazainy hoe namitaka azy ianao? Ka zay mihitsy. Za nefa dia nilokaloka sy nanome toky azy ery fa tsy maintsy ho hitako le rangahy iny. Ka zao ka! Ny tany am-piasana anareo, nanao ahoana koa? Ny tany indray aloha aa tsy nisy olana ka. Fa le promotion-ko mety tsy ho azoko fotsiny no mampalahelo ahy. Hay kosa, ka raha izany, ao fa hifanampy tsika e! An? Hifanampy ahoana ry Fameno a? Aa, hiaraka hitady azoko. Iny rangahy iny koa anie mbola ananako trosa e! Anga? Anananao trosa ahoana? Aa, tsy vola aloha e! Fa inona ry Fameno a? Tantara lava be re zany ry Chef Dolly a! Fa angaha misy tantara hafahafa ihany koa? Hum! Tena olona tsy vanona anie ilay rangahy iny e! Fa dia hoe hodian'ny olona tsy hita fotsiny. Hay mbola tsy nampahafantariko anao. Hum! Efa vadin'i mamanay taloha koa anie ilay tsy vanona iny e! Maninona tsara? Zany e! Efa vadin'i mamanay taloha izy iny. Saingy mamanay aloha tsy nanaiky ny sitrapony e! Nifamaly sy niady foana izy ireo tamin'izany. Io tsy nisy hoe tokantrano nilamina izany tao an! Fa korotan-dava, teny maharary, latsalatsa sy ny sisa e! Fa ny tena tsy lefitr'i mama aloha ka nahatonga an'i mama hoe tapa-kevitra ny hiala dia ilay izy tsy nety nisora-panambadiana mihitsy e! Aleo hono tsy mifamatopatotra izany fa maha-be adidy fotsiny. Fanampin'izany koa ny fahafantaranay fa kay tena mpanao afera maizina tany amin'ny toerana niasany tany izy iny. Na handeha be aza ny resaka tamin'izany fotoana izany fa saika nigadra mihitsy hono ange izy e! Dia tamin'izay izay no niala. Fa rehefa izay niala an, angaha izay nomeny na dia ariary aza e! Hum! Sitrapony ny anay ka mahatatesa, izany no vavany. Efa olona tsy nanjary hatramin'izay mihitsy iny ry Fameno a! Izany nanaovany anay tany ambanivohitra izany hozy ianao a! Hum! Eny e! Mbola zaza aho tamin'izany fa tadidiko daholo ny nanaovany anay. Dia lao monina mihitsy moa izahay ary niala lavitra dia lavitra nifindra tany amin'ny faritany tany. Dia tena hoe tsy nifanerasera sy nifandrandraisa ary tsy nifankahita intsony raha tsy vao izao amin'izao fotoana izao iny. Tena henjana akia. Tena nitondra faisana daholo izany izay nanodidina azy rehetra ka. An! Aleo faizina mihitsy. Ataontsika haza lambo iny fa tsy ho tratra izy io e! Ary tsy hamelako raha tsy mibaboka. Ka elah io zany afaka miasa sy mahavita asa tsara raha irahana hiasa? Ien tompoko, mahavita ah. Raha misy lehiben'ny ahy aloha, Inona e? za me téléphone. Fa ataon'lah inona koa téléphone? Sahala mitapy koa ty. Atao hoe allo biby. Ee, ao fa omeko ialahy e. Misy an'ilay téléphone an'ilay vadiko taloha efa maty izay ao. Tsy ampiasaiko ilay izy dia izay nomeko an'lah. Sady efa misy puce a! Téléphone milay be io. Fa tandremo sao ariana na simbasimbaina fa manolo elah a! Dia miasa tsara nefa fa alaiko any amin'lah indray raha vao tsy miasa tsara eo lah. Ie, hiasa tsara mihitsy aho ka, miasa tsara aho. Hay, dia miomàna tsara ry lah fa hiasa mafy isika raha alina. Efa mba hitan'lah moa ireo vazaha maromaro tonga eto an-tanàna ireo efa nandritry ny andro maromaro? Ie, vazaha be, bora fotsy be. Ka zao, misy zavatra alain-dry zareo ireo aty raha alina. Efa voapirina tsara anatin'ny toerana tokony hisy azy ireo zavatra ireo, fa le hibata azy ho any anaty tômôbilina an-dry zareo no tena ilana an'lah. Misy bandy anankitelo efa azo antoka tsara hanampy an'lah eo a! Dia mila mailamailaka tsara rehefa miasa a! Azon'lah ve izany e? Ie, miasa ka, ie, ie. Dia amin'izay ialahy vao tokony hoe omeko karama fa tsy ohatran'ilay tamin'indray mandeha ery iny a! Dia, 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 dia ohatrinona ny karama omenao ahy? Ah, ao fa omeko 5000 ialahy. Fa miasa tsara hoa a! Ie, ie, miasa ka. Ary mandehana amin'izay lahy miala eto anatrehako eto e! Tena mahatsiravina ahy mihitsy ny mahita an'lah mirovirovy ity ka! Dia alaivo eto ilay téléphone rehefa tolatolakandro eo. Mbola ho charger-na aloha. Ie, merci a, aha, lasa. Tena mitapy ka. Fa. Oay, manao ahoana Valy? Ramose, manao ahoana Ramose? Tena ela izany an! Heveriko fa efa tsy miasa aty intsony ne e! Ary tsara fahatongavana ianao fa dia efa lany daholo ny entana namidiko an! Tsara kosa izany ko. Eny e, eto ihany akia ny miasa fa izany hoe nisy zavatra nanahirana dia tsy afaka nandalo mihitsy e. Kay ve e! Dia inona vaovao hatrizay ela be izay ary e? Hita ihany ve ilay Ratsara? Humm, mbola tsy hita. Humm. Tsy mipetraka ao amin'ilay trano nipetrahany intsony izy fa efa lasa nifindra any an-toeran-kafa. Fa tokony ho hita atsy ho atsy ka. Fa ahoana koa izany? Efa azo daholo ny renseignement momba azy. Izany hoe misy tovovavy izay manampy ahy be dia be mihitsy tamin'izany dia efa fantapantatra ny misy azy amin'izao fotoana izao e. Dia izany mihitsy no tena antony nandehanako aty amin'i Ria aty io satria mila mandeha any amin'ilay toerana inoana fa misy azy tsika. Mba mila fiaraha-miasa akia an! Ka dia ahoana izany ny tsenako raha handeha any aho? Sady izany ve vita indray andro? Fa za ange hoa tsy te hiasa saina amin'ilay rangahy intsony e! Azo alamina akia raha hoe resaka tsena ndry izany e! Fa ny tena zava-dehibe dia ny fahitany an-dry ihany no fanampim-porofo sy ho vavolombelona mba tsy hahafahany mandainga sy hanamarin-tena intsony. Ay! Eny ary fa handeha aho e! Dia rahoviana izany ny handeha? Humm, eny e, misaotra aloha na izay ary. Rahampitso maraina ihany tsika dia lasa ka. Tsy mahazo mangataka andro izany. Sady misy vaovao tsara be ho lazaiko amin-dry koa rehefa tafaverina soamatsara avy any tsika e. Ka aleo ary aho izany handeha hody fa mbola maika hanomankomana ny entana ho entiko amiko. Fa tokony hateriko anie ndry mba hahitako ny tranondry dia amin'izay alaiko any fotsiny rahampitso vao maraina e. Tena mety tokoa izany. Ndao ary e! Andriamanitro ô! Tena zava-doza kay ny afitsoko le rangahy ty ka! Hay ve ka bibilava sy karazam-boronkely mahafatifaty maro be toy izay nataony tao anatin'ity vata kely ity e! Dia iny namidiny tamin'ireo vazaha mody holazainy hoe mpizaha tany? Tena ho ringana ohatry ny alatsinanana ihany izany ity ala matevina lazaina fa arovana ity raha izao no mitohy a! Marina mafy raha hamenatra any koa ny hikapan'ireo hazo sarobidy ao anaty ala ireo. Tena tsy hamelako kosa ka! Efa azoko sary tamin'ny alalan'ity telefaonina ity daholo aloha ny zava-nitranga rehetra e! Tsy fantany akory izao hoe efa napetrako tsara ary naka vidéo tamin'ny telefaonina nomeny ahy tamin'ny manodidina koa aho. Hum! Porofo tsisy azo ialana intsony daholo ireny! Hum! Ny azy ihany no nanajako azy. Tena donto fetsy ialahy Ratsara ka! Habakain'ny adala! Ary ny mbola baraingo izao dia hoe ahoana moa izany ny ataoko e? Ary ho entiko aiza izany ireto porofo ireto? Mila mailo faran'izay mailo aho manko fa tsy hisalasala ny hanapaka ny lohako raha fantany izao. Oay! Ary misy fiara vao tonga indray kay izany e! Sady toa fiara mbola tsy mpaka aty mihitsy izy izany. Hum! Fiara haka harena an'ala indray e! Aleo indray rangahy izany aloha hanara-maso dia ho hita eo aho. Tena mbola mahafinaritra kosa rangahy ity izany ka! Jereo anie e! Mbola rakotra ala sy maitso mahatonitony ery ny tontolo. Fa le lalana maka aty aloha no tena tantara be an! F'inona indray? Vovoka tsy vovoka sady mikitaotaona be. Fa tonga soa daholo aloha tsika e! Ie. Ah, azafady kely aloha e! Mba ajanony vetivety aloha ny fiara fa misy toromarika kely tokony hifanaovantsika mba hahatomombana tsara ny diantsika. Hum, ah, misaotra. Dia arahabaina daholo tokoa aloha izany tsika tonga soa e! Dia misaotra ny chauffeur fa nilamina ny dia ary tonga soamatsara ara-potoana tsika. Dia izao an! Tonga dia mitady ny tranon'i le Ratsara avy hatrany tsika. Tonga dia vavany fa tsy mahazo mitavozavoza mihitsy tsika fa sao dia tafaporitsaka eo indray mantsy iny. Ny aty amin'ny toerana somary ambanimbanivohitra toy ny rahateo mbola mampiseho firaisankina be ka aleo ihany tsika hoe mailo tsara. Tsy hay mantsy ny fifandraisan-dRatsara amin'ny mpiara-monina aminy eto na manahoana na manahoana ka. Sao sanatria hanaovan'ireo tambabe antsika raha hoe mikitikitika an'ilay rangahy iny. Dia ireto ekipa mpiara-miasa amiko ireto indray an, mbola omeko consigne rehefa avy eo dia mino aho fa hizotra tsara araka ny tokony ho izy ny mission-tsika. Eny sefo a, voaray izay ka. Ary nisy fiara tonga iny a! Fiara tsy nahazoako filazana mialoha hoe ho avy. Fa iza? Aleo ho avy ifanatrehana e! Aleo fa hotsenaiko avy hatrany. Dry, le doly! Eh, izy indrindra. Fa tsy za irery anefa fa miaraka amin'ny ekipa maromaro. An? Eka mivoaha daholo ry zareo fa maika tsika. Ikala valiha? Ikala fameno? Ka inona izany no tena tadiavinareo e? An? Tsotra e, ny haka anao ka hitondra anao eo am-pelatanan'ny fitsarana. He, fa angaha rangaha ty hoetiketi-poana tsy misy porofo akory ny olona? Sa io ikala valiha io ve no mba hoe hoentina atao porofo? An? He, sao dia mba hitsofako sifle hamoriko vahoaka eo nareo a! Tonga lesy dia asio rojo vy io fa be loha loatra, sarotra hajaina. Mandrosoa! He, ho hitan'lah zany. Zay sahady ara ny mpamonjy ahy. Le adala be ty kay! Salama daholo nareo tompoko ô! Tsy adala araka ny nahafantaranareo ahy hatramin'izay ary ingahy lehibe niala a! Maninona? Ay! Ha! Io olona mpisandoka io no tena tokony ho fatoranareo raha hendry nareo fa tsy za e! Tsy adala izany ary rangahy ty fa olona normal tsara. Hita fa gaigy elako! Richardson Mahasetra, 25 taona, zanak'izany lehilahy mpitsoaka adidy sy tompoko vavy Soanierena Nomenjanahary aho. Nipetraka tao Ambavaroa. Raha olona adala, tsy mahay mitanisa ny zany akory, ka ahoana? Adala? Zanak'iza tsara hoe elah? Ny teny gasy miverina indroa rangahy ty a! Fa zao ry zareo a! Hitondra porofo iray tamin'ny zavatra mamoafady nataon'io rangahy io aho. Maninona? Ty! Afaka jerenao daholo ny rakitsary rehetra ato e! Iny! Tena le zanako tamin'ikala Sonriny ty. Ssss! Ataovy rangahy ze ifanarahana fa inona ary ty e! Olona ray samy gasy mpiray tanindrazana ihany ve sika dia hifandetika e! Vola amin'ny sakosy ange no omeko anareo fa. Vola amin'ny sakosy e! Nareo ve tsy mila vola e! Ka zany teninao zany mihitsy no vao mainka amporisihako an'ireo tolona ireto handetika anao hatramin'ny farany. Zay rangahy ty velona foana a! Tsy mila vola maloto avy any aminao zay. Hamelomanay ny tenanay sy ny izay ho taranakay a! Mahay miasa sy mifofotra ny famarinana koa fa tsy voavidim-bola. Eh eh efa mazava be dolo ny zava-drehetra fa andao ianao manaraka anay e! Inona ary ty? Ary mampitandrina anao ary ingahy Ratsara fa raha hafahafa fihetsika ianao dia ataoko mitondra kilema mandra-pahafaty amin'ny alalan'ity basy ity dia efa mampitandrina zay a! Ok, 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 ok. Ho aiza intsony moa aho e? Zay koa ny fahendrena e! Mpitandro ny filaminana efa nahavita fianianana izay ka sasy vonona hamongotra an'izay rehetra fanetriben'ny firenena. Efa tsara hofana sy nanavoa toe-tsaina. Marina fa misy aminay tokoa ny mamadika fa raha izaho manokana, ny marina ho an'ny tanindrazana no katsahako mandrakariva. Ah, ela be izany fa ndao e! Oka moa zalahy, oka moa marina e! Eh dia mila manaraka anay koa ianao ry tovolahy mba hanamarina tsara an'le raki-tsary nalainao tao iny e! Fa azafady aloha ry zareo a! Fa ahoana fa misy inona indray e? Hum? Aa fa mahasetra le tao. Ie, za tokoa akia ty a! Mahasetra? Za le nenjehina tamin'ny zavatra tsy nataoko. Eny e, ho tantaraiko aminareo eny an-dalana ny zava-drehetra fa faly aho satria kay mbola misy olona mitazona ny fahamarinana ihany afaka miara-miasa mba hamongorana ny tsy maty manota. Dia aleo mihitsy aloha manao ny marina hatrany a! Fa ilay izy koa anie tsy ho an'ny tena manokana e! Eh, fa ho an'ny tanindrazana ikambanana. Marina ho an'ny tanindrazana.